Dia faly indray mihaona aminao eto amin'ity sehatra natao hizarana ny ten'Andriamanitra sy hitondrana fampianarana ity. Hotoizantsika ny fijerentsika ny bokin'ny Apokalipsia. Efa nanomboka an'izany isika tamin'ireo fizarana roa hitantsika teo aloha. Efa miditra isika eo amin'ny fijerenan'ireo fiangonana 7 izay nasain'Andriamanitra nanoratany Jaona taratasy. Ireo fiangonana 7 ireo dia misy tany Asia Mineura ary ny ankamaroan'ireo fiangonan'ireo na ny enina amin'ireo fiangonan'ireo raha ny marimarina kokoa dia tsy hitany Jaona apôstôly akory ny fisiany. Fiangonana Efesosiany tao Efesosiany no hitany Jaona ny atombohany, fa ny fiafarany aza tsy hitany Jaona satria Jaona apôstôly dia maty talohan'ny fiafaran'ny vanim-potoanany sy ny fiangonana tao Efesosy. Ny fiangonana dia niatomboka tamin'ireo apôstôly 12 sy ireo mpianatra aman-jatony izay nahita maso an'i Jesosy Kristy, nino an'i Jesosy Kristy, nanaradian'i Jesosy Kristy tetỳ ambonin'ny tany, ireo izay nilatsahan'ny fanahy masina tamin'ny andron'ny Pentekosta, satria tamin'iny fotoana iny no azo lazaina hoe nitsangana tamin'ny fomba ofisialy ny fiangonana. Jesosy Kristy efa niteny fa Jesosy Kristy dia hanorina ny fiangonana. Jesosy Kristy ny tompon'ny fiangonana, tsy misy olombelona tompon'ny fiangonana, tsy misy olombelona lohan'ny fiangonana. Jesosy Kristy irery ihany ny lohan'ny fiangonana satria azy ny fiangonana. Dia reto apôstôly sy reto mpianatra Jesosy reto no nandeha niparitaka ny tory ny filazantsara, dia vokatra voalohany indrindra tamin'izany ny fisian'ireo mpianatra nino an'i Jesosy Kristy izay antsoina hoe fiangonana tao Efesosy ireo izany. Nanomboka tamin'ny taona 70 ka hatramin'ny taona 70 no nisiany ny fiangonana Efesosy. Dia araka ny lazaiko teo hoe tsy hitan'ny Jaona avokoa ny fiangonana enina ambiny, fa saingy naseho an'Andriamanitra tamin'ny Jaona tamin'ny alalan'ny fahitana sy faminaniana ny zavatra hitranga mandritra ny vanim-potoana isian'ireo fiangonan'ireo, izany hoe manomboka eo amin'ny Efesosy ka hatramin'ny fiavian'i Jesosy Kristy eny amin'ny rahona lanitra. Mazava ho azy fa ao anatin'izay fotoana izay isika izay miaina ankehitriny izao, satria isika izao dia mbola ao anatin'ny fotoanan'ny fiangonana, izany hoe voalaza ato anatin'ity bokin'ny Apokalipsy ity, ato anatin'ireo fiangonana 7 ireo izany ny zavatra hitranga amin'ny fiangonana aty amin'izao vanim-potoana isy antsika izao ao anatintsika, satria mandra-piavin'i Jesosy Kristy eny amin'ny rahona lanitra ny zavatra naseho an'i Jesosy Kristy tamin'ny Jaona. Dia efa nanomboka isika ny fiangonana tao Efesosy sy ny fiangonana tao Smirna no nijerentsika. Ny fiangonana tao Efesosy dia nahitany Jesosy, nomeny Jesosy fanakianana satria tratran'ny fandriky Satana izy ireo, dia nanao atsirambina ny fifandraisany tamin'Andriamanitra, nanomboka niala tamin'ny fampianaran'ny apôstôly, satria ny fiangonana tao Efesosy dia azo lazaina hoe fiangonana apôstôlika, izany hoe nifikitra tamin'ny fampianaran'ny apôstôly, ary araka ny lazaiko hoe tena fiangonana ara-panahy fa saingy nikorosofahana izy lasa nenangatsiaka, izay ilay tenenan'i Jesosy anazy hoe niala tamin'ny fitiavana voaloha. Dia anisan'ny fiangonana nahazo kiana tamin'i Jesosy Kristy izany ny fiangonana tao Efesosy. Fiangonana tao Smirna indray dia fiangonana nisy nanomboka teo amin'ny taona 70 ka hatramin'ny taona 13, fiangonana isan'ny fiangonana roa ihany ny fiangonana amin'ireo fiangonana 7 tsy nahazo kiana tamin'i Jesosy Kristy, dia ny fiangonana tao Smirna nandritra ny vanim-potoana nisy ny fiangonana Smirna sy ny nandritra ny vanim-potoana nisy ny fiangonana Filadelfia izany. Dia ity fiangonana tao Smirna ity izany tsy nahazo kiana tamin'i Jesosy fa nahazo fampahirizana tamin'i Jesosy Kristy azy izy. Dia ny fiangonana tao Smirna dia fiangonana tena fiangonana apôstôlika koa, izany hoe nifikitra tamin'ny fampianaran'ny apôstôly ary fiangonana tena nandalo fanenjehana sy adi-panahy mahamaivay izany. Ny fiangonana tao Efesosy dia araka ny lazaiko ihany koa dia hoe mifandraika amin'ilay fanoharana ao amin'ny Matteo 7:20, Matteo 7:20, dia ny fiangonana tao Efesosy dia mifandраika amin'ilay fanoharana voaloha milaza an'ilay mpamafy vo. Ny fanoharana nomeny Jesosy Kristy eo amin'ny Matteo 7:20 izay anasako anao mba hamaky azy dia mifandray tanteraka amin'ireto fiangonana 7 reto, mifandray tsirairay avy amin'ny fiangonana 7.
Ny fiangonana tao Smirna dia mifandraika amin'ilay fiangonana amin'ilay fanoharana ao amin'ny bokin'ny Matthieu toko fahatelo ambin'ny folo dia ilay fanoharana mikasika an'ilay hai-dratsy izay naniry niaraka tamin'ilay voatsarana fafy izany hoe milaza ny fisian'ny Satana izay miasa manakorotana sy manapotika mamafy fanenjehana, mamafy fanapotehana ho an'ivon'ny fiangonana. Izay izany ny zavatra niainan'ny fiangonana tao Smirna. Hiditra isika amin'ny fiangonana tao Pergamos izany. Ny fiangonana tao Pergamos dia nanomboka teo dia tsy fiangonana nanaraka ny fampianaran'ny apôstôly intsony ny fiangonana tao Pergamos. Ny fiangonana tao Pergamos dia mifandraika amin'ny fanoharana fahatelo izay nomen'i Jesosy Kristy ao amin'ny Matthieu toko fahatelo ambin'ny folo izay milaza mikasika ny voatsinapy izany. Dia ny fiangonana tao Pergamos ity ihany koa dia misy ifandraisany amin'ny tantara izay hitantsika any amin'ny nomero toko faharoa amby roapolo, toko fahatelo amby roapolo, toko fahaefatra amby roapolo, milaza an'ilay tantarany ilay mpanjaka Balaka te hanozona ny Israely dia niantso an'i Balama izy mba hanozona ny Israely satria Balama fantany fa mpaminan'Andriamanitra marina ary izay zavatra lazain'i Balama dia tanteraka daholo. Dia natsoiny Balama, saika latsaka tao anatin'ny tsikombakomba Balama, Andriamanitra tsy azontsika fitahana. Hitan'Andriamanitra ny fony Balama rehefa naniraka olona ho any amin'ny Balama Balaka dia nanambitamby an'i Balama izy hoe omeko voninahitra ianao fa avy aty hozono ho ahy reto firenen'i Israely reto. Dia Balama moa izany fantatry Balama tsara Andriamanitra dia nandeha izy hoe anontany an'Andriamanitra izy nefa efa fantatr'Andriamanitra no anatin'ny fony Balama fa mitady ho latsaka ao anatin'ny tsikombakomba izy maheno an'ilay hoe omena voninahitra. Dia navelan'Andriamanitra izy handeha arak'izay fanirian'ny fony izay. Fa rehefa nandeha tokoa izany Balama, hitan'Andriamanitra hoe te handeha izy ho any amin'ny Balaka dia navelan'Andriamanitra hoe ndana fa izao izay zavatra teneniko anao ihany no ataonao ny teneninao izy. Fa rehefa nandeha Balama dia nisakana an'Andriamanitra, lava be ny tantara raha ho tantaraiko eto fa manasa anao hamaky ny tantara manomboka eo amin'ny boky Nomery toko faharoa amby roapolo, toko fahatelo amby roapolo, toko fahaefatra amby roapolo. Fa ny lesona azo tsoahana dia tena naseho an'Andriamanitra fa tsy tian'Andriamanitra ny tsikombakomba na ny compromis amin'ny fahotana izany. Israely dia firenena efa nitahian'Andriamanitra ary Andriamanitra tsy mivadibadika. Dia tsy navelan'Andriamanitra hanozona ny Israely Balama. Ny compromis dia zavatra tena faran'izay halan'Andriamanitra mihitsy. Fiangonana tao Pergamos ity dia latsaka tao anatin'izay fandriky Satana izay, latsaka tao anatin'ny compromis na ny tsikombakomba amin'ny fahotana izany. Ny fiangonana tao Pergamos ny dikany hoe Pergamos dia hoe mivady amin'izao tontolo izao, na raha lazaina amin'ny fomba hafa koa izany dia hoe fiangonana araka izao tontolo izao izany, église mariée au monde na église mondaine. Izay ny azo ilazana an'ity fiangonana tao Pergamos ity. Izany hoe fiangonana tena hoe tena déréglé tanteraka izany, miala tsiny amin'ilay mampiasa fiteny baiko fa tena tiako ho azonao izany ny zavatra tiako ampitaina. Dia ny fiangonana tao Pergamos ity dia fiangonana tsy nanaraka ny fampianaran'ny apôstôly fa tamin'izany fotoana izany hitantsika teo amin'ilay fizarana teo aloha fa ny fiangonana tao Smirna dia noenjehan'ny fanjakana Romanina, nataony mihitsy izay ahafoana ny fiangonana, niezaka mihitsy fanjakana Romanina mba hanafoana ny hampitsahatra ny fiparitahan'ny fiangonana izany. Dia ity fiangonana tao Pergamos ity izay nisy nanomboka tamin'ny taona 10 sy 300 ka hatramin'ny taona 900 tao aorianan'ny hakaran'i Jesosy Kristy an-danitra izany, dia tonga teo amin'ny fitondrana tao amin'ny fanjakana Romanina ny amperora anankiray atao hoe Constantin izany. Dia iny ny zavatra nataon'io rangahy io rehefa tonga teo amin'ny fitondrana izy nanamana ataoko amin'ny farangotsosina hoe kristianina izany. Dia ireo naman'ny kristianina ireo olona manam-pahaizana izay fakany hevitra mpanampy azy ara-politika izany
tonga teo amin'ny fitondrany Ramsey dia nilaza izy satria tia nitazonina iara-asa aminy ireo namany kristianina ireo, dia inona ny zavatra nataony nilaza izy fa izy koa dia manomboka izao izy dia ho lasa kristianina. Ny empereur Constantin io dia nilaza izy fa ny olona rehetra izay teo kristianina dia afaka miteny fa hoe kristianina izy, miteny tsotra fotsiny dia lasa kristianina izy ary manomboka eo dia namoaka didy izy hatsahatra ny fanenjena ny kristianina. Ny fanenjena izay niainan'ny fiangonana tao Smirna izany no natsahatra io dia ny zavatra nataony nefa tao anatin'izany tahaka ny hoe nateraka indray izy fa ny tena marina tsy izay nefa ny zavatra nitranga, fa tena nanohitra ny tenin'i Jesosy iny. Jesosy niteny rehefa niresaka tamin'ny Nikodemosy hoe tsy misy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra sy miditra ny fanjakan'Andriamanitra raha tsy nateraka indray hozy Jesosy, nateraky ny rano sy ny fanahy. Dia ity empereur Constantin ity dia nanararoatra ny fahefany dia mody nilaza izy izany hoe izaho dia lasa kristianina, fa napiditra fampianaran-diso tao amin'ny finoana kristianina izy nanomboka teo satria izy manana fahefanana ao an'izany, nafangarony ny finoana kristianina sy ny fampianarana kristianina ary ny fomba fanaon'ny romanina tamin'izany izay manompo Andriamanitra tsy izy izany mazava ho azy dia tsy nanaraka ny fampianaran'ny apôstôly mihitsy ny fiangonany Pergamos izany, fa azo atao hoe Eglizy Constantine ny filaza azy. Anisan'ny tsy mba nitoriana nandritran'izany fotoana izany ny fahateraham-baovao sy ny fibebahana nanomboka teo dia tsy nitoriana intsony izany fa dia hoe rehefa miteny fotsiny ianao hoe kristianina dia ampy izay hamonjenanao, izay izany ny zavatra nivoiziny. Ity empereur Constantin ity ihany koa dia mitondra fanovana betsaka mihitsy izany tamin'izany ny fomba ny kristianina tena hoe nifikitra tamin'ny zavatra rehetrarehetra nampianarin'ireo tao Smirna sy Efesosy, satria ireny fiangonana apôstôlika tena nifikitra tamin'ny zavatra nampianarin'ny apôstôly sy ny mpianatr' Jesosy izany izay miparitaka ny toro filazantsara izay jiosy izy ireo dia nivokatra izany vokatra anisan'ny vokatra voalohany fiangonana Efesosy sy Smirna. Dia nihevitra izany ny empereur Constantin hoe fafana izay zavatra rehetra nampidi-pidirin'ny jiosy tao anatin'ny finoana kristianina, dia nanova zavatra betsaka izy. Anisan'ny zavatra novainy tamin'izany izany ny kristianina mbola manaraka ny fety araka ny baiboly fanaon'ny jiosy izany, dia nesoriny izany nanova ny calendrier izy napiditra zavatra tsy araka ny baiboly izy anisan'ny zavatra tsy araka ny baiboly izay mety hanafitonana ny maro nefa tsy maintsy lazaina ny marina. Dia ny fankalazana ny 5 Desambra izany nampidiriny empereur Constantin ny fety kristiana lazaina fa nahaterahan'i Jesosy Kristy izay tsy voalaza ao anatin'ny baiboly mihitsy izany dia mazava ho azy fa hatramin'izao miteny izao dia anisan'ny zavatra arahan'ny kristianina ao anatin'ny farangisosina izany izay zavatra izay, tena napiditra zavatra be dia be, fampianaran-diso be dia be tao anatin'ny fiangonana izany ity empereur Constantin ity dia reto fiangonana tao Efesosy reto araka ny lazaiko teo tamin'ilay tantaran'ny Balaka sy Balama dia tena nahatezitra an'Andriamanitra satria latsaka tao anatin'izay tsikombakomba izay, tsikombakomba amin'ny fahotanana kompromi izany dia satria izy ireo izany mazava ho azy fa nanaraka ny fomba fisainan'izao tontolo izao izy dia mifampiraharaha tamin'ny fahavalo izy dia tsy izy akory fa Satana, dia tsy nahafantatra ny soratra masina izy ireo satria tsy nanaraka ny fampianaran'ny apôstôly izany, dia latsaka tao anatin'izay kompromi izay izy. Ny fampanantenana nomen'Andriamanitra an'ireto fiangonana tao Pergamos reto dia hozy izy hoe akitsika kely izay manatsofina aoka izy hiaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana, izay maharesy dia omeko manamiafina sady omeko vato fotsy ary eo amin'ny vato dia misy anaram-baovao voasoratra izay tsy fantatro olona afa-tsy izay mandray azy ihany. Io anaram-baovao io dia anisan'ny fampanantenana omen'Andriamanitra izay maharitra amin'ny famonjena anisan'ny zavatra izay ho azon'ny
kristiana izay tena miorina tsara zany izy io a, kristiana izay hiara-hiaina amin'i Jesosy Kristy raha hatrizay zany, na Jesosy Kristy izay milaza an'io aza dia voalaza any amin'ny apokalipsy toko 7 andininy 12 fa ho aseho an'Andriamanitra, ho asehon'i Jesosy Kristy antsika ny anaram-baovaony. Izay zany a ny amin'ny fiangonana tao Pergamosy. Fiangonana manaraka izay hojerevantsika dia ny fiangonana tao Tiatira. Ity fiangonana tao Tiatira ity a dia mifandraika amin'ny Matthieu toko 7 dia ny andininy 7 ny fanoharana fahefatra zany, milaza ny amin'ny masirasira le vin. Ty fiangonana tao Tiatira ity a dia fiangonana mitovitovy endrika tamin'ilay Pergamosy teo ihany zany, zany hoe nidiran'ny fampianaran-diso a, fa endrika hafa indray zany nidirany. Ny azy indray a dia miresaka an'ilay Jezabela zany eto izy eto. Fiangonan'ny Tiatira dia fiangonana nanan-karena, izay ny azo ilazana hoe heviny zany, fa fiangonana tena negligente. Izay angamba ny azoko ilazana azy a, mialatsiny fa ohatra mitady an'ilay teny amin'ny teny gasy fa tsy hitako. Ny fiangonana tao Tiatira ihany koa dia fiangonana tsy niorina tamin'ny fampianaran'ny apôstôly fa fiangonana Constantine mitovy amin'ny Pergamosy teo, izany hoe le fomba fisainan'ny emperora Constantin zany tena mbola nitaritarika hatraty, fa ny fomba filazan'ny anjely tamin'ny Jaona teto dia hoe ndreo nefa kitsika kely hoe kanefa mananteny aminao aho satria ianao mandefitra amin'ny vehivavy Jezebela izay milaza ny tenany ho mpamina ny vavy ka mampianatra sady mamoloky sy ny mpanompoka hijangajanga sy hihinana hena naterina tamin'ny sampy. Dia io Jezabela vehivavy io zany a dia izay ny filazan'Andriamanitra anazy eto a, satria ny tantaran'i Jezabela tahaka an'ilay tantaran'i Balaka sy Balama teo izay nifandray tamin'ny fiangonana tao Pergamosy. Dia ny tantaran'i Jezabela vadin'ny mpanjaka Akaba dia mifandray amin'ny tantaran'ny Tiatira zany. Inona ny zavatra nitranga? Nanambady an'ity Jezabela ity izay tsy jiosy zany Akaba, dia sady tsy mino an'ny Andriamanitra Israely fa manompo an'i Balama, andriamanikafa zany, dia lasa nanaraka ny finoan'i Jezabela zany a ny mpanjaka, dia nanorina tempolo mihitsy ho an'ny Balama, izay ny tena natezitra an'Andriamanitra dia napiditra fampianarana diso be dia be. Izay ny zavatra nitranga tamin'ny tantaran'ny Jezabela ity zany, fa ho hitantsika fa mbola miverina io resaka Jezabela io ao aoriana kely ao amin'ny bokin'ny apokalipsy ao aoriana kely ao a, fa ny tena marina mihitsy satria mahavariana fa misy olona mantsy tena miteny hoe vehivavy zany tonga dia izay ilay fandikanana azy, ny vehivavy tsy mahazo mitory filazantsara fa vehivavy mitondra fampianaran-diso. Mbola resaka hafa indray fa tsy hiditra lalina mihitsy ika aloha androany a, fa ity Jezabela ity a dia le système religieux raha izay ny azo ilazana azy a, hitantsika hazavazava kokoa amintsika izy rehefa aoriana kely ao a, izay tafiditra teo amin'ny fiangonana, fomba nampidiran'ny Satana fampianaran-diso teo amin'ny fiangonana zany e, izay ny azo ilazana anazy. Ny fiangonana tao Tiatira ity a dia fiangonana nandefitra tamin'ny fahotana zany e, izay angamba ny azo ilazana anazy. Dia fiangonana tena tsy nifikitra tamin'ny tenin'Andriamanitra mihitsiny. Anisan'ny fandrika nataon'ny Satana mazava ho azy ilay izy mandefitra amin'ny fahotana, dia tena sarotra be mihitsy ny tory ny fahamarinana tamin'ny fiangonan'ny Tiatira, satria ny tenin'Andriamanitra dia tena nisoloina mihitsy tamin'ny tenin'Andriamanitra sy ny soratra masina dia nisoloina sy noadinoina mihitsy
fanosoloana ny tenin'olombelona zany, tenin'olombelona izay nanam-pahefana tamin'izany mazava ho azy, dia ireo mpitondra romanina zany izay napiditra nanomboka teo amin'ny empereur Constantin, napiditra zavatra be dia be tao anatin'ny fiangonana, dia tena Andriamanitra tena tezitra be dia be ny soratra masina. Ny soratra masina tena manambara mihitsy hoe ao anatin'ny tontolon'ny fiangonana tahaka izany dia asain'Andriamanitra mivoaka tao anatin'izany ny zanany. Afaka mamaky an'izany isika ao amin'ny Korintianina toko faharoa Korintianina faharoa azafady a, Korintianina faharoa toko fahaenina dia manomboka eo amin'ny andininy fahafito ambin'ny folo sy fahavalo ambin'ny folo. Tena miteny mihitsy Andriamanitra hoe mivoato ao anatiny rehefa misy sadasada mifangaroaro amin'ny asan'ny devoly ohatr' izany, na dia milaza fa fiangonana ary dia mivoato ao izy ny soratra masina. Raha te ho afaka amin'izany zavatra izany ihany koa ianao a, dia tsy misy fanahy azo atao raha tsy ny fiverenana amin'ny tenin'Andriamanitra ihany. Tena manaiky ny fahefan'ny tenin'Andriamanitra. Bakeo ny Timoty faharoa toko fahatelo andininy fahaenina ambin'ny folo. Reto fiangonana tao Tiatira ity dia fiangonana zany dia nisy nanomboka tamin'ny taona eninjato ka hatramin'ny taona roapolo sy dimanjato sy arivo. Izay no nisian'ny fiangonana, ny vanim-potoana nisian'ny fiangonana tao Tiatira zany. Dia ny fampanantenana nomen'Andriamanitra ny fiangonana tao Tiatira ary omeko azy ny kintana fitarikandro izay manantsofina aoka izy hiaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Ary avakiako loloha kely ary izay maharesika mitandrina ny asako hatramin'ny farany dia omeko fahefana mijeno tilisy ary hiandry azy amin'ny tehimby izy ka hanorotoro azy toy ny fanorotoro vilany tany, dia araka izay efa noraisiko tamin'ny raiko, ary omeko azy ny kintana fitarikandro izay manantsofina aoka izy hiaino izay lazain'ny fanahy masina. Raha fitinina izany ny fiangonana tao Tiatira dia men'Andriamanitra, meny Jesosy Kristy fampanantenana fa hanjaka amin'ijeny tilisa, izany hoe hanjaka amin'ny firenena hafa, amin'ny firenena tsy mino an'Andriamanitra, izany hoe amin'ny firenena hafa zany. Izay fanjakana izay dia fampanantenana ho tanteraka amin'ny mandritra ny milenioma izay anjakan'i Jesosy Kristy ety ambonin'ny tany. Izay angamba ny fizarana ataontsika androany, fa miditra amin'ny toko fahatelo isika mijery ny fiangonana manaraka dia mangataka anao hamaky sahady ny toko fahatelo. Mirary soa ary dia ho tahian'Andriamanitra isika rehetra.